Faly miarabantsika tsirairay avy manaraka'izao fandarana miomagna eona amin'Andriamanitra ao izao. Fandarana izay amporisihana antsika tena hoe mitodika amin'i Jesosy ilay mpamonjy, hoy izy hoe izaho ny lalana sy famarinana ary fiainana. Averina ihany izao fotoana izao, izao fitoriana izao, tsy zavatra mamaiky anay tsy resaka hitaonantsika amina antokom-pivavahana na amina fikambanana na antokom-pinoana. Ny mamaky anay tsy amory olona, ny mamaky anay tsy resaka fitadiavam-bola mankarena, ny mamaky anay tsy resaka filan'ny nofo sy zavatra ny tany, fa ny mamaky anay dia ny atonga antsika tsirairay avy hibebaka marina anaiky an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy amin'ny fiainana, anaiky an'i Jesosy tompo ary maimaim-poana an'izao fitoriana izao, maimaim-poana ny fizarana izao afatra izao ho an'izay rehetrarehetra mila. Fa hoy Jesosy hoe nomena maimaim-poana ianareo dia zaraina maimaim-poana. Ho azy ihany voninahitra amin'ny zavatra rehetrarehetra, ary misaotrantsika amin'izay mandrain'izao afatra izao amin'ny fampaherezana, amin'ny famporisihana, ny amin'ny fitondranam-bavaka. Tsy misy omena voninahitra afa-tsy ny anaran'i Jesosy, araka ny voasoratra ao amin'ny salamo 15:17 hoe aza izahay nomena voninahitra fa ny anaranao irery ihany. Mpanompo tsy mahasoa izay, ary izay tokony no atao ihany no natao. Fa Jesosy no mpanjaka, Jesosy no tompo, izy irery ihany no deraina, izy irery ihany no omena voninahitra, izy no maniraka anay, ary iraka izay manambara amintsika fa miala amin'ny fahotana, miala amin'ny faharatsiana, mibeba marina, mandehana famasinana sy amin'nytahotra an'Andriamanitra, mba azontsika ilay fiainana mandrakizay, ho tazomintsika ilay famonjena noho ny fahasoavana. Ary rehefa ho avy any amin'ny raha onlanitra isika, Jesosy dia hiara hiakatra aminy any isika. Raisintsika ny salamo 18:17. Salamo 18:17. Jesosy Kristy ilay vato fehizoro. Jesosy Kristy ilay vato fehizoro. Te hanambara amintsika amin'ity androany ity, tsy misy afa-tsy Jesosy. Tsy misy afa-tsy Jesosy. Jesosy ihany mampalahelo fa vitsy ny malala an'i Jesosy. Vitsy no manana fo midoboka an'i Jesosy. Vitsy ny tia an'i Jesosy. Tsy ho fanomezantsiny anefa izao afatra izao. Tsy fanamelohana anefa izao afatra izao. Fa ho fanokafana ny masotsika hoe Jesosy anie ny loharano. Jesosy anie ny fototra. Jesosy anie no fiainana. Jesosy anie ny vato fehizoro. Ary Jesosy ny tena fiainana. Jesosy ny tena famonjena. Fa tsy fomba mpivavahana na antokom-pivavahana na antokom-pinoana na olombelona, fa Jesosy mihitsy, ary ny tianay, ny fanirianay, ary ny fanirian ny fanahymasina dia ny aonantsika marina amin'izany Jesosy izany. Tsy aona amin'olombelona, tsy aona amina fikambanana na antokom-pivavahana, tsy aona amina fombafomba, tsy aona amina hetsika maro isan-karazany, tsy aona atin'ny asa fanompoana, fa tena hoe tafahoana amin'i Jesosy marina mahazoana fiainana. Salamo 18:17 dia ny 15:5. Salamo 18:17 ny 15:5. Voay ny vavahadin'ny fahamarinanao, hiditra eo aho ka hideran'i Jehovah. Ity ny vavahadin'i Jehovah, ny marina no hiditra eo. Hideranao fa efa namaly ahy ianao ka efa famonjena ahy ianao. Ny vato izay nolavin'ny mpanao trano no efa tonga fehizoro indrindra. Avy tamin'i Jehovah zany ka mahagaga eo imasotsika. Ny vato izay nilavo mpanao trano nefa tonga fehizoro indrindra. Izy io vato nilavo mpanao trano io, Jesosy Kristy io. Iza le mpanao trano, ny mpanao trano tamin'izany fotoana. Fa minaninany amin'i Jesosy ity salamo 18:17 ity, ary mahita an'io tsika avy eo any amin'ny filazantsara. Ao amin'ny filazantsara ao tsika dia mahita an'izay hoe ny vato izay nilavo mpanao trano no efa tonga fehizoro. Matio 20:40. Matio 20:40. Mbola misy hafa koa ankoatran'izay ao fa santiona ny zaraiko amintsika io. Matio 20:40 dia izao ny voasoratra hoe hoy Jesosy taminy, tsy mbola novakianareo va ny teny ao amin'ny soratra masina hoe ny vato izay nolava ny mpanao trano dia izy no efa natao fehizoro. Avy tamin'i Jehovah izao ka mahagaga eo imasotsika. Jesosy io vato fehizoro io. I Jesosy no efa nilazana, nampilazana ny mpaminany tany aloha. Jesosy no efa faminaniana nilazain'ny Tompo Jehovah Ray tao amin'ny Genesisy, tao arinin'ny fahalavona, izay nilaza izy fa ho ampirafesiko ianao, ny taranakao sy ny taranaky ny
vehivavy rehefa nresaka tamin'ny menarana izy tamin'io dia hoy izy hoe ho ampirafesiko ny taranaka ao sy ny taranaka ny vehivavy izy anitsaka no izy anitsaka ny lohanao izy io jesosy io manambara koa ny any amin'ny eksôdôsy levitikosy deôtronômia sy ny mpaminany sy ny salamo manambara an' jesosy ilay vato fehizoro tamin'ny andro natongavan' jesosy teto an-tany teto amin'izao tontolo izao dia nandahazy ny fariseo nandahazy ny saduseo nandahazy ny mpanoradalàna nandahazy ny jiosy tena hoe tsy tia azy nankala azy ary nitady izay hamonoana azy kanefa izy ilay hiraka izy ilay mpamonjy izy ilay mpanazava izy ilay fiainana hoy izy any amin'ny jaona toko fahadimy ihany mantsy ny jiosy hoe dinianareo ny soratra masina satria ataonareo fa ahoana zonareo fiainana ary ireny no manambara kanefa nareo tsy mety manatonamba azona fiainana firifiry tsika no mandahan' jesosy amin'ny fitenitsika mandahan' jesosy amin'ny fomba fiakanjotsika mandahan' jesosy amin'ny fomba fisainatsika mandahan' jesosy amin'ny fomba fanaotsika mandahan' jesosy amin'ny ao anatitsika ray manontolo ao tsika nefa milaza fa mpivavaka tsika nefa milaza fa manana an'izao sy izao amin'ny mampivavaka manana titre zany hoe manana marika maripahaizana manana diplôma amin'ny mampivavaka kanefa tsika mandahan' jesosy ilay tena fehizoro mandahan' jesosy ilay tena fehizoro jesosy ilay vato jesosy ilay vato fehizoro rehefa ny vato fehizoro no mipetraka eo ary rehefa mitsangana eo ny trano tsy mianjera ntsony io ny tsy irodana ny trano io ny tsy apotika ny trano ary io vato fehizoro io raha voalavina dia mirodana ny trano potika ny trano tonga jesosy teto amin'izao tontolo izao nandahazy ny fariseo sy ny mpanoradalàna rehetra kanefa ireo dia mpivavaka ireo dia nitana ny lalàna boky ny lalàna nitana ny ma mpitondra afatra andriamanitra azy kanefa lay tena votoaton'ilay afatra tao amin'ny baiboly dia nolaviny dia jesosy zany ka rehefa lavin' jesosy dia tsisy fiainana rehefa lavin' jesosy tsisy fitsaharana rehefa lavin' jesosy tsisy famonjena rehefa lavin' jesosy tsisy fiainana mandrakizay amin'ity androany ity aoka tsy fombafomba ny arahantsika amin'i jesosy aoka tsy resaka alahady tsy resaka sabotsy tsy resaka fiakanjona tsy resaka pôzy ety ivelany tsy resaka fanaovana asa fanompoana tsy resaka adidy amanandraikitra tsy resaka vola no ilazana fa an' jesosy tsika fa resaka hoe manana an' jesosy ao anatitsika tondra antsika ho amin'ny fahatahorana an'andriamanitra tondra antsika amin'ny fahamasinana tondra antsika amin'ny fahadiovam-po ny vato izay ny lavom-panao trano no efa tonga fehizoro iza ny trano ny trano dia isika ny trano arafitr'andriamanitra dia isika efa ambarako ombienombieny eto amin'ity fitoriany ity izany rehetrarehetra izany hoe ny trano ambarange dia isika trano ambara dia isika ary mba hahatonga antsika ho voavonjy tsy irodana dia mila jesosy mitoetra ao anatsika ilay vato tsy irodanany fa tsy trano atrangan'olombelona tsy trano arafitra tsy trano izay hopotika izay andanintsika hery andanintsika vola andanintsika fananana fa ny tenantsika tsy toeran'ny famanahy masina tsy toeran'i jesosy tsy toeran'i jesosy ilay mpanjaka mpanjaka sy ilay tompony tompo dia io jesosy io ny tiako ambara amintsika amin'ity androany ity io ny vato fehizoro io ahoana hoy jaona ny apôstôly rehefa nanambara an'i jesosy izy rehefa nitory an'i jesosy izy lay jaona lay ny aloha lalana an' jesosy zany i jaona lay mpanao batisa hoy izy hoe izy tsy maintsy mitombo ary izaho tsy maintsy miaina jesosy tsy maintsy mitombo izaho tsy maintsy miaina jesosy lay vato fehizoro rehefa nahita ny sary vongana ny mpanjaka tamin'ny androny daniela dia nahita izy fa nisy vato ny latsaka dia nandrodana n'ilay sary vongana ray manontolo ny sary vongana izay nanambara fanjakana teto amin'izao tontolo izao izay nisy dia nirodana avokoa ireny ary mbola irodana koa ity fanjakana izao tontolo izao eto ity ary rehefa rodana io lay vato tsy nikitihany tanana izay tsisy nikitika nilatsaka ho azy avy any ambony avany ao amin'ny daniela toko faharoa tsika mahita an'izany nilatsaka io vato io dia nirodana ny sary vongana ary rehefa nirodana ny sary vongana niena azo bana ary neny bana lay vato ngezabe izy io vato io jesosy io vato io io lay vato fehizoro io lay vato fehizoro ary io no mila raisinao amin'ity androany ity io no mila ampiatranonao amponao amin'ity androany ity
averiko zany efa nandray an' Jesosy ilay vato fehizoro ve ianao, efa nampitoerinao ao amin'i Jesosy ve ny fiainanao? Fa ratsy Jesosy ny ao dia mola ivezivezy foana ianao, ivezivezy foana ianao anatona mpanompon'Andriamanitra, ivezivezy foana ianao anatona tokom-pivavahana maro isan-karazany, ivezivezy foana ianao anatona fikambanana maro isan-karazany, ivezivezy foana ianao amaky boky maro isan-karazany, kanefa tsy ahita mihitsy satria olombelona ihany no nibahana, olombelona ihany no arahana. Fa amin'ity androany ity, araka le lazaiko, za tsy mitaona olona ho aiza, za tsy mitaona olona ho any amiko, za tsy mitory ny tenako na zay fikambanana na inona, fa mitory ianao any Jesosy fotsiny, lay vato fehizoro. Zany vato zany tsy ho rava zany, zany vato zany tsy ho potika zany. Voasoratra any amin'ny any amin'ny Isaia ihany hoe matoki an' Jehovah ianareo, fa izy lay vato mandrakizay, zany hoe rocher du siècle. Jesosy io, mba tena andray azy ianao, anaiky azy ianao amin'ity androany ity. Matetika mampalahelo ny mpanompon'Andriamanitra rehefa mitory, dia fanentanana no ataony aminao eo amin'ny fahitalavitra na any amin'ny onjam-peo. Manasa anao ary amin'ny toerana ary, manasa anao azy amin'ny fotoana zao, fa hitsimbadika ny tantaram-piainanao, iovy zao rehetrarehetra zao, ho azonao zao rehetrarehetra zao, fa tsy andany lera amin'izany ahako, ary tsy taonanao amin'izany ahako. Raha mandra-patonga zany moa tonga Jesosy, anahoana ny mombanao? Fa ararotiko amin'ity androany ity, dia ny mahita an'ity fahita lavitra ity ianao, na miaino an'izao onjam-peo zao, tsy mitaonanao amin'izah tsy na amin'izaroa na amin'nyfihetsika atsy ahako na amin'ny fotoana atsy ahako, fa amin'izao anio zao eo ampitoerana eo mibeba, ialao ny fahotana, ialao ny faratsiana, ialao tsy fahamarinana rehetrarehetra, ary ekeo Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Manatona an'i Jesosy fa tianao izy, manatona an'i Jesosy fa izy ihany no azo antoka hanome fiainana, hanome famelan-keloka, hanome fitsarana, hanome fiainana mandrakizay ao amin'i Jesosy, ao amin'i Jesosy. Ary amin'izao fotoana izao, raha mino ianao dia ho azonao ny famonjena eo ampitoerana eo, eo ampijerena eo, na eo ampiainona eo. Amin'izao fotoana izao mino maromarina avy, fa mikasika anao ny fanamasina, manokatra ny maso ny fonao, manokatra ny masom-panahinao, ahitanao fa nivezivezy foana ianao, nikaro java-tsoa fa tsy nahita izay nahafa-po. Ary tena hoe nigejain'ny olona, ny fitahan'ny olona, na dia vozin'ny olona tamin'ny fombafomba mpivavahana sy ny fanompom-pivavahana sy amin'ny resaka didy aman'andraikitra, izay tsy nahazoanao fiainana, tsy nahazoanao fitsarana, tsy nahazoanao fiadanana, tsy nahazoanao famelan-keloka sy famonjena, tsy nahazoanao antoka ny amin'ny fiainana mandrakizay, satria ilay vato ilay tena fehizoro no nylavina. Ianao ny tranon'Andriamanitra, izao ny tranon'Andriamanitra, ary raha tsy ao ny tompo dia fahafatesana ny ao. Na inona titra ananana, na inona asa fanompoana atao, na inona fahagagana hita sy vita, na inona fahombiazana amin'izay hoe fivavahana, raha tsy Jesosy ny ao, zava-poana zany, tsisy antony zany, fahafatesana zany. Ary raha tsy mino an'i Jesosy tsika, dia fahatezeran'Andriamanitra no toetra ao anatintsika. Hoy ny Jaona 3:13 hoe izay mino zanaka no manana fiainana, fa izay tsy mino zanaka dia tsy hahita fiainana, fa ny fahatezeran'Andriamanitra no mitoetra ao aminy. Raha tsy manaiky an'i Jesosy mihitsy tsika ho tompo sy mpamonjy, ary miala ny fahotana, miala ny fomba izao tontolo izao, tsy azo sitraka amin'Andriamanitra, tsy azo fitia amin'Andriamanitra, tsy ala le fahatezeran'Andriamanitra. Ary io fahatezerana io, hoy ny voasoratra amin'ny Hebreo hoe ary Jehovah tompo dia afo mandoro. Io fahatezerana io, ny afarana io, mitondra any amin'ny fahaverezana, mitondra any amin'ny afo maharitra mandrakizay, mitondra any amin'ny fijaliana mandrakizay, raha nandahany le vato fehizorontsika Jesosy Kristy tompo zany. Tia makely ato amin'ny asan'ny apôstôly toko faefatra zay fitoriana ihany koa, izay mahagaga ary tena mahafaly mihitsy ny mahita azy. Ny amin'ny fanasitranana nataon'i Petera rehefa nilatsaka tao amin'ny fanamasina, asan'ny apôstôly toko fahatelo azafady tompo, nisitranin'i Jesosy ilay mandringa teo am-bavahadin'ny tsara endrika tamin'ny alalan'i Petera sy Jaona, ary dia nitsangana teo aneo izy. Ary hoy Jaona sy Petera, tsy manana vola fotsy aho na volamena homenanao, fa izay ananako nomeko anao. Ary ny anaran'i Jesosy mitsangatsangana. Eno tsara zany afatra zany, hoy ny apôstôly, tsy manana vola fotsy aho na volamena homenanao, fa izay ananako nomeko anao. Amin'ny anaran'i Jesosy mitsangatsangana.
manahoana ny afatra amin'izao efatra ambin'ny folo sy roa arivo izao, tsy volamena ve ny toriana, tsy volafotsy ve ny dradradradraina, tsy ny zavatry ny tany ve ny toriana, tsy resaka fahombiazana raha materialy ve ny toriana, kanefa tsy mitondra fahatahorana an'Andriamanitra, tsy mitondra fibebahana, tsy mitondra ho amin'ny fahamasinana, tsy mitondra ny fialan'izao tontolo izao, fa vo mainka ary miditra ao daholo ny fomba an'izao tontolo izao sy ny fahalotoana sy ny faharatsiana rehetrarehetra, kanefa milaza mpivavaka sy manana an'i Jesosy Tompo. Mila miverina any amin'ny fototsika, mila miverina any amin'ny loharano sika, fa ny apôstôly tamin'izany fotoana rehefa nilatsahan'ny fanahymasina dia tsisy nambarany afa-tsy Jesosy Tompo irery any, ary hoy izy hoe tsy misy afa-tsy Jesosy. Niraka Jesosy tamin'izany fotoana izany rehefa nitory dia tao amin'ny fahatsorana, ary tsy nideradera, tsy nampisehoseho, tsy nipotrapotra, fa niafina dia niafina, izay tsara amin'izao tsala amin'izany amin'izao fotoana, fa lasa misy fisehosehoana, lasa misy fizahozahoana, lasa misy firehareana, ary olona nita fa tsy Jesosy intsony, ary iny nofapakatahaka nofapakatahaka tsy hita intsony Jesosy. Mampalahelo izany, tsy mahita ny voninahitry Jesosy intsony tsika, fa olombelona ny indraindraina, olombelona no deraina, olombelona no ankalazaina, olombelona no mankanytoerana, ary manandevony olona amin'ity androany ity. Jesosy le vato fahizora, aoka irodana zay zavatra rehetrarehetra, aoka irodana zay manta rehetrarehetra, aoka irodana zay fanjakana rehetrarehetra, aoka irodana zay sary vongana rehetrarehetra, aoka irodana zany, fa Jesosy nibahana ary akatoerana amin'ny toerana. Ahoana hoy i Petera? Asan'ny apôstôly toko fahatelo rehefa avy nanasitrana izy, tsy manana vola fotsy na vola mena ho izy, fa zay ananako nomeko anao. Halleluja, tsara Jesosy, ary te hizara amintsika ny amin'izany ako, fa ny ao amin'i Jesosy tsy resaka vola mankarena sy vola fotsy sy vola mena. Voalaza any amin'ny Joba hoe ary eo any amin'ny vovoka ny akoram-bola fotsinao, ary eo any amin'ny vovoka ny akoram-bola menanao, fa nitsotoana akoram-bola menanao, nitsotoana akoram-bola fotsinao. Amin'izao fotoana anefa amporisihana ianao, amporisihana ianao, anangona, angorona ary anana, ary raha tsy marina ianao dia tsy zanak'Andriamanitra, raha tsy marina ianao dia tsy avy amin'ny Tompo, raha tsy marina ianao dia misy tsy mety ao izay fa mieritrereta. Tsy zany ny fahamarinana, lainga zany ary avy amin'ny devoly zany. Lazarosy nge maty nahatra hatramin'ny farany mihitsy e, maty fa tany an-danitra nisy azy e, fa le manan-karena lasa tany amin'ny fahaverezana. Nanao ny fanoharana an'izay Jesosy, lay mahatra ozy izy maty a, Lazarosy a, lasa izy tany lasa izy tany amin'ny tratran'ny Abrahama, izy lay narary, izy lay nahatra. Fa tsy midika akory zany hoe ao anatin'ny fahotana izy, raha ao anatin'izay zay hoe resaka hoe ataoko hoe fiafinana fahoriana ara-batana raha materialy zay. Ao amin'ny Tompo dia ao anatin'ny fanetretena, ao amin'ny fanetretena, ao amin'ny fahononam-po. Dia toy lazaiko ilay atao amin'ny asan'ny apôstôly, hoy Petera, asan'ny apôstôly toko fahatelo, ry lehilahy Israely, nahoana no talanjona amin'izany ianareo, ary nahoana no mandinika anay ianareo, toerinay na fahamasinanay no nanaovanay azy ho afa mandeha? Andriamanitry Abrahama sy Isaka ary Jakoba, Andriamanitry ny razantsika no manome voninahitra an'i Jesosy mpamonjy, izay natolotrareo sy nolavinareo teo anatrehan'ny Pilato rehefa nokasaina alefa, fa ianareo nanda ilay masina sy marina, ary mpamon'olona no nangataha ianareo alefa ho anareo, fa ny tompony ny aina kosa no vonoanareo, fa izy natsangan'Andriamanitra tamin'ny maty ary vavolombelony zany izahay, ary ny anarany no napatanjaka io lehilahy hitanareo io sy fantatrareo io, noho ny finoana ny anarany, eny ny finoana izay azo amin'ny alalany no nahazony izao fanasitranana tsara eo masonareo rehetra izao. Zany ny filazantsara zany, zany no toriny Petera zany, ary zany no mbola toriko amin'ity androany ity, tsinotsinonako ary tsinotsinona ny olona rehetra, fa Jesosy noho izy. Hoy Petera, maninonareo no variana mijery anay? Maninonareo no talanjona mijery anay? Maninonareo no gaga mijery anay? Sao dia verinareo fa ny fahamasinanay sy ny fahamarinanay nafahanay nanasitrana an'io? Fa nasitrana an'io dia ny anaran'i Jesosy Tompo ihany le nivonoanareo, ary olona hafa nomenareo toerana, ary le tompony aina narinareo, ary zay vavolombelona, fa i Jesosy io ny mpanjaka sy Tompo. Amin'izao fotoana tsisy vavolombelona Jesosy, fa ny tena ny indraindrainy, ny fomba ny indraindrainy, ny fananany no indraindrainy, ny anarany no indraindrainy, zay tena mampalahelo, ary tsy hita intsony Jesosy. Ary rehefa tsy hita Jesosy dia ny olona ny hita eo, ary lasa iny no alain'ny olona tahaka. Fa amin'ity androany ity aoka zay voakasika zany teny zany, eritreritra ny fomba fanaony, ny fomba fitoriny, ny ministerany zay dradradradrainy sy indraindrainy, fa tsy manindraindrany Jesosy, aoka eritreritra aridina ambany dia ambany, ilefitra ambany dia ambany, ka i Jesosy no isandratra.
Jesosy no isandratra. Jesosy no isandratra. Jesosy no isandratra. Any amin'ny salamo any hoe asandrato ny tataonareo ry varavarana fahagola hidiran'ilay mpanjaka ny voninahitra. Izy zao mpanjaka ny voninahitra zao, Jehovah mpiady mahery, Jehovah tompo no anarany, Jesosy no anarany. Aoka ny rehetrarehetra andany tenany, andany fombany, andany zay rehetrarehetra tsy avy amin'ny tompo, ary anaiky ilay vato fehizoro. Jesosy ilay vato fehizoro ho azy an'ny voninahitra. Amena.